Manana anjara biriky lehibe tokoa ny mpanao gazety ao anatin'ny fivoahana amin'ny krizy, indrindra fa ao anatin'ny vanim-potoana fanatanterahana ny fifidianana. Dingana lehibe tokoa ny vita androany tamin'ny fanasoniavana ny dinam-piaramintana mahakasika ny fampitam-baovao mandritra ny fikarakarana ny fifidianana. Talen'ny fanoratana, talen'ny famoahana, toy ny an-gazety ary mpanao gazety maro nanao soniny dinam-piaramentana mikasika ny fampitam-baovao mandritra ny vanim-potoana fifidianana io maraina io teto amin'ny Bissa Korondrano. Voarakitra ao anatin'ity dinam-piaramentana ity ny anjara andraikitra tokony sanin'ny mpanao gazety, meloa, mandritra ary ao aorian'ny fifidianana. Atsoatso tokoa dia hiditra amin'ny fifidianana isika eto Madagasikara, ka mahatsapa ny anjara makadiry ny asa fanao gazety amin'ny fivoahana amin'izao krizy izao mpanao gazety, ka manana ny anjara birikiny ary azo lazaina fa dingana lehibe ny vita amin'izao fanaovana soni izao. Vanim-potoana iray toalizato eo amin'ny tantaran'ny fanaovana gazety eto Madagasikara ny fotoana androany. Anaova-tsonia mialatsiny fa toy izao moa nantsihako azy amin'ny teny gasy la charte d'engagement pour la couverture de la période électorale. Midina ny fandraisana andraikitra mahasahana ny fotoam-pifidianana. Porary sisiny loatra raha anokanantsika an'izao fotoana sy fiarahantsika izao ny fanamarinana izany andro hanatantara izany. Fotoan-tsarobidy vorakentina tokoa satria nahavita dingana iray lehibe eo amin'ny fifampifehezanareo samy mpanao gazety ianareo, eo amin'ny fanatotosana ny adidy sy ny andraikitrareo ao anatin'ny fepotoana fanomanana ny raharaham-pifidianana. La tâche qui nous attend est certes lourde, très lourde, mais elle est noble. Aussi, j'aimerais saisir cette occasion pour réaffirmer l'engagement du système des Nations Unies à continuer à vous accompagner pour des formations, pour mieux vous équiper à affronter ces périodes électorales et spécialement pour vous permettre de mieux accomplir votre mission qui consiste à relater les faits et rien que les faits et en toute objectivité. La charte d'engagement des médias malagasy pour la couverture de la période électorale que vous allez signer dans un instant constitue un engagement important. Elle engage les médias malagasy à user de leurs compétences, des principes affirmés et des expériences partagées pour accompagner ce processus électoral avec professionnalisme et objectivité. Les journalistes ici, massivement, est un signal fort. On parle aujourd'hui de sortie de crise et de retour à l'ordre constitutionnel. Les journalistes appelés à adhérer à cette charte marqueront le retour à l'ordre des vertus du métier. Car ensemble, nous allons affirmer et observer les règles d'éthique, de déontologie dans les attitudes, l'équilibre de l'information, la probité morale, l'honnêteté, j'en passe. Et ohatran'ny hoe karazany anjara birika mety mpanao gazety hiatrehana zao ivoahana Madagasikara amin'ny krizy zao. Izy iny raha tena nandinika tsara tsika dia ny tombontsoa lehibe azo amin'ilay izy zany dia mba ho anjara biriky ny mpanao gazety ivoahana Madagasikara amin'ny krizy zany ankoatran'izay anjara biriky hoe mpanao politika. Fa indrindraindrindra koa ny voalaza an'izy eo nge dia ohatran'ireny hoe lalàna ny feny asa fanaovana gazety na misy fifidianana eo zany na tsisy ny akapoben'le sata zany dia tena ilainy ny mpanao gazety ary ekina ny asa fanaovana gazety mihitsy an'le mpanao gazety tsirairay avy any amin'ny toeram-piasany ihany. Ka zay ny anisany hoe tena tombontsoa lehibe amin'io satria ao anatin'io dia misy ny atsipiriany sy le atao hoe fondamentaux ny fanaovana gazety zany. Tonga nanome voninahitra izao lanonana fanaovan-tsoni ny dinam-piaramentana izao ny tompony andraikitra eo anivon'ny senita, ny avy amin'ny ministeran'ny serasera ary ny fianakaviam-be iraisam-pirenena.